Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 4 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 5 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanontsana An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny takariva ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Tombana ny sorana tandrifin-drahona any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'Analalava. Ho any andrefana kosa izany ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra.